Hafaliana foana ny miaraka aminao ato anatin'ny fandaharana Jejezo. Miarahaba ary mankasitraka tsy manadino ny fiarahantsika isaky ny sabotsy alina toy izao. Hifampizara vaovao indray isika ato anatin'ny fandaharana. Toy ny hoe ahoana ny fomba fanaovana maquillage permanent entina hanatsarana ny endriky ny vehivavy izany ao anatin'ny jejo vao. Tsy ho taran'ny vaovao any ivelany kosa isika ao anatin'ny jejon'ny tontolo. Ramatoa Oulé Abi kosa no vahinin'ny fandaharana. Ao anatin'ny tontolon'ny lamaody mihitsy ny ramatoa ary entina hanombohana ny fandaharana ary aloha izao toy ny mahazatra ny jejo milatro. Hisinda kely amin'iny faritra atsimo andrefana iny isika hijery an'izany hoe manahoana ny vehivavy any rehefa mihaingo na atao hoe viavy miano. Dia tonga eto Toliara indray isika ato anatin'ny Jejojejo eto amin'ny faritra Atsimo Andrefana. Malaza malo ampela tsara izay eto Toliara ary tena marina mihitsy izany. Ho hitanao eo anie e! Misy foko efatra eto amin'ny faritra Atsimo Andrefana, dia ny Vezo, ny Bara, ny Mahafaly ary ny Masikoro. Ho arahintsika eo izany hoe ampela miamy izany na ampela mihaingo. Manana ny solontenany koa anefa ny faritr'i Menabe dia ny Sakalavan'i Menabe izany. Ny faritra Anosy dia ry zareo Antanosy ary ny faritra Androy dia ry zareo Antandroy. Eto amin'ny Hotel Mira eto Ifato no hitondrana anao. Misy ireo toerana rehetra ilaina mampiseho ny mampiavaka ireo foko ireo. Dia toy izao ary izany bara viavy miam izany e. Rehefa hihaingo ny vehivavy bara dia ny eny an-tsena foana no ahitana azy. Riba no ilazana ny akanjo fitafin'ny bara vavy. Jereo tsara anie ny fomba itafiany azy e. Tsy mitovy amin'ny salovana sy ny maridady fa hafa mihitsy. Ny taovolo koa dia misy heviny betsaka. Ilay volo mirandrana tsy miaraka amin'ny namany iny, iny no fangatahana fitahiana amin'Andriamanitra mba hahita soa. Malaza ho mpangalangalatra izay mantsy ny baralahy ary tsy lehilahy ny bara raha tsy nandalo malaso izany. Dia raikitra ny fitifirana tao amin'ny mpitandro ny filaminana. Izany ny hanaovan'ny vehivavy bara ny volony toy izao mba tsy hahenoany ny feom-basy. Tsy mijia-basy ny filazany azy, hanampenana ny sofina. Ny firavaka indray dia ny volafotsy. Ny bracelet amin'ny bara dia toy ny peratra mariazy na famatorana izany no dikany. Dia tsy azo kitikitihana intsony ny vehivavy izay mitondra bracelet f'efa manan-tompo. Antsoina hoe tsy an-tanan-drahavavy ireny bracelet ireny. Ny haingon'ny tarehy moa amin'izany dia marevaka tsara maka ny lokon'ny fitafiana. Tena tsara e! Izany kosa indray ny masikoro. Toy izao ny viavy miamy rehefa hamonjy savatsa na hamonjy bilo. Lambahoany roa mitovy ny azy. Ny iray an-tratra ary ny iray tafiana. Midika fahasambarana na zavatra mahafaly sy mahafinaritra no aleha rehefa afatotra ambony tratra toy izao ilay izy. Raha ambany kosa ny fatorana dia fahoriana izay no aleha. Ny volo dokodoko enina toy izao. Ny ravaka indray dia rony volamena matevina rony, ny kavina, ny rojo, ny bracelet. Hafa kely kosa indray ny taovolon-dry zareo Antanosy vavy rehefa hamonjy savaty izay izy. Tsy taliana na randranina ny azy ny volo fa zaraina dimy dia fatorana amin'ny kofehy vita amin'ny hasy antsoina hoe folovelo. Ny lamba dia lamba landy, fehezina ambony tratra. Tsy afatotra intsony moa fa asiana elastika izy amin'izao dia izay koa mantsy no mampandry saina e! Ny eo am-balahana kosa dia fatorana amin'ny lamba landy kelikely hafa loko. Ny ravaka dia tsy mifidy fa izay tiana, mampihiratra sy mifanaraka amin'ny lamba. Tsy misaraka amin'ny tsihy ihany koa ny vehivavy Antanosy satria iny no ipetrapetrahany. Miloko volontany kosa ny lamban'ny vehivavy Antandroy. Misy haingo ny lamba Ary dia aseho tsara mihitsy izany. Mitovitovy daholo ihany koa ny fitafy fa ny haingo ampiarahana aminy mampiavaka azy. Ny volo aloha dia mizara valo ary misy io volom-boatsiro io foana. Natao ho fiaro amin'ny aretina hono izy io, izany hoe tsy atahorana ho tratry ny aretina ianao rehefa mitondra ny volom-boatsira. Ny anton'ny volafotsy indray tsy dia ravaka loatra izy io fa fiarovana ihany koa. Raha sendra nihinana fady. Tsy misaraka amin'ny voatavo koa ny vehivavy Antandroy noho izy ireo sarotra rano ka entina n'aiza n'aiza io sao mba sendra misy rano ka tonga dia atao fitoerany. Ny Mahafaly indray ary izao e! Tsotra be ny fihaingon'ny Mahafaly. Lamba landy dia asiana fatotra ambalahana. Ny volo indray an, dokodoko miisa valo. Ny tena mampiavaka ny Mahafaly rehefa mihaingo dia ny ravaka ataony. Volafotsy koa io. Ilay tsangan'olona atao eny amin'ny andriny izay no amantarana fa zanak'olom-panankarena no mitondra azy. Dia toy izao kosa ny vehivavy vezo rehefa miandry ny vadiny avy mandriaka na manjono izany ny ahafantarantsika azy. Tsy arandrana ny volo fa atoko efatra. Lasa mena mihitsy satria tratry ny ranomasina matetika. Manao masque masonjoany ihany koa ny vehivavy vezo mba hiarovany ny hodiny amin'ny hainandro. Rehefa tsy dia misy fia na trondro izany dia mitsimpona akorandriaka ny vehivavy atao fitadiavam-bola. Dia alahatra atao vakana izy ireo na atao bracelet. Fa ny farany dia ny sakalavan'ny Menabe. Dia tena araka izany fiaviany izany mihitsy izato lokon'ny lamba. Toy izao ny fihaingon'ny vehivavy sakalava Menabe rehefa hamonjy fitampoha. Tsy misaraka amin'ny sajo na saba varahana ihany koa ry zareo mba hitondrana rano. Fitafin'ny zanaka mpanjaka no nalaina natao ho fitafin-drazana. Ny ravaka moa dia volamena daholo. Haingoina amin'ny tabaky na masonjoany ny tarehy ary dia tena tsara mahafinaritra madera ery. Tsara ny vehivavy malagasy e! Dia izay ary ny fitafin'ireo vehivavy taty amin'ny faritanin'i Toliara e! Ny fikambanan'ny vehivavy artista avy aty atsimo no namerina sy mbola namelona ireny fomba fihaingo ireny. Ramatoa Ducock Colette no mpitarika ireto vehivavy miamy tamintsika ireto. Ny ekipan'ny Jijezo dia miezaka hatrany manatona antsika any amin'ny faritra any. Koa manentana anareo vehivavy any amin'ny faritra izany mba ho jejojejo ato anatin'ny fandaharana. Hiditra sahady ao anatin'ny zana-pandaharana manaraka isika dia ny Jejo vao. Hiaraka amin'i Onja izay hanao maquillage permanent. Dia tsy mitsahatra mikaroka tokoa aloha ny olombelona amin'ny fanatsarana ny endriky ny vehivavy e! Fa somary saingy maharary izay ny fanaovana ity maquillage permanent ity. I Onja no jejy vao antsika anio. Andeha hamonjy ny ekipan'ny Espace Mianjaika eto amin'ny Beauté des Stars eto Antaninandro izy. Dia ho lasa star an'i Jejy i Onja rehefa afaka fotoana fohy. Fa alohan'izay aloha dia tsy maintsy handalo dingana maromaro ramatoa kely. Hisy fotoana ahazoana fahafinaretana sy fakan'aina, fa mety hisy koa fotoana hanaintainana, fa mitondra mankany amin'ny hatsarana daholo izany ka. Je fais le con parce que j'aime bien De temps en temps j'avance en ayant peur.